Bijouterie Santia, mividy volamena, Galerie Arena Antanimena, box 15 sy box 37. Misy iporemona dôly zay ale andrangà tanantsirabe tamaga majoenga mpampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat. Investissez dans une valeur sûre. Uprim manolotra anao ny logité. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny. Maimaimpona, tsy antery ary an-tsitrapony fanaovana vaksiny. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Alarobia 7 martsa 2024 miaraba tompokilasy tompokovavy tonga soa indray ato anatin'ny logité manasana ho ampanajana anaraka izany hatramin'ny farany. Indreto avy ary ireo lohateny vaovao. Samy marefo eto Madagasikara na ny antoko-panohitra na ny mpanohana fitondrana hoy ny mpandinika politika. Tsy naomby ity gouvernemanta no heverina fa anarina any Madagasikara ity hoy ny fanehoan-kevitra. Tsy hisy fiatraikany amin'ny fifandraisana eo amin'ny Madagasikara sy ny vondrona Europeanina ny fanapahan-kevitra noraisin'ny fanjakana manoloana ny raharaha Ukrainianina hoy ny Masoevony androany. Mandao ny tanànany atran'ireo sivily ao Irpina Ukraine vao maika mihamafy ny fifandonana eo amin'ny tafika na dia nisy aza ny fifanarahana teo amin'ny Ukraine sy Rosia fa ampitsahatra ny fitifirana ity farany aloha amonjena ireo sivily. Mangataka fanaraha-maso sy fandaminana vaovao ny fizarana vatsinjo ao amin'ny ANSAP-FLO ireo mponina manodidina, mifampisisika ary miara-mirohatra miditry ny vavahady izy ireo. Efa any an-dranomasina saingy ny tombo hery ny rivo-doza Gombe amonjy any Mozambika, araha-maso akaiky satria vinavinaina iverin-dalana ivoaka ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika ihany hoy ny sampana mpaminaviana ny mety ho toetry ny andro. Misedra olana ny sehatra tsy miankina rehetra araka ny fitaranan'izy ireo, tsy manana hery antrehana krizy intsony ny orinasa hoy ny FIFPAMA, mitaky ny anokafana tanteraka ny sistany amin'ireo kompani ampitanterana rehetra ny Confédération ny fizahantany, mitaky olona mahafeny ny fitanterana, hitantana izany anko izy ireo. Inona no manakana ny fanjakana tsy resaka amin'ny sehatra tsy miankina mialohan'ny fandraisana fepetra misy fiatraikany amin'ny sehatra maro. Fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Dodara Zarinjato. Ny ankapeo ireo mpisehatra tsy miankina androany manoloana ireo fanapahan-kevitry ny fanjakana mba an'izy ireo fa vao maika mandetika ireo mpandraharaha malagasy. Nantenana hitondra ainga vao azy ireo ny fisokafan'ny sistany saingy tsy izay no miseho. Diso fieveran'ny Madagasikara makatahaka ny Dubai izay mandray olona 50 tapitrisa isan-taona. Nahoana hoy ny Confédération ny fizahantany no ireo kompani ireo ihany no avela hitatitra olona miditra sy mivoaka eto Madagasikara, aiza ny sasany. 2 lignes aériennes seulement sont ouvertes. Nolazaina fa le 5 mars dia isokatra tanteraka moa zany le izy fahina moa zany zavatra mitranga. Tsy nisy akory vol vaovao, tsisy mpandeha en plus ary ny raha mijery isika mitady billet d'avion amin'izao fotoana mbola lafo be mihitsy. Amin'ny fomba ahoana tompoko no ahafahantsika mampandroso an'ity fireneny ity raha mbola ohatr'izao ny connectivité amin'ny firenentsika. Tsika nosy. Tsisy gestion on va dire coordonnée et visible. Tsisy visibilité mihitsy zao ny opérateur. Tsy fantatritsika mihitsy inona zavatra hitranga rapitso, afaka rapitso amin'ray vola. Marefo ny orinasa tsy miankina noho ny fiatraikan'ny krizy sy ny fahantrany firenena. Tsy manana hery hiatrehana krizy vaovao intsony ny orinasa hoy ny FIFPAMA mamondrona ireo mpandraharaha malagasy eto Madagasikara. Ny fitangan'ny vidin'entana manerana n'izao tontolo zao amin'izao fotoana izao dia tokony aporisika antsika indrindra
anao zay azo atao rehetrarehetra zany a apititra zany ny vola vahiny eo zany a ny eo amin'ny orinasa hafakaba eo zany a ny amin'ny resaka fizahatany mba azahoantsika zany a miarika satria ny orinasa madinika saratsara zay mpikambana indrindraindrindra ao aminay a dia tsy manana n'le atao hoe résilience matanjaka be a ka afaka hiaritra krizy a mbola mihoatra n'izay roa taona zay efa tsy maintsy natrehan'izay amintsika miteny amin'izao fotoana zao eran'izao tontolo zao efa manomboka amin'ny sokatra ry zareo raha matanjaka efa manomboka manokatra ny sisy taniny mba ahafahany entana sy ny olona mivezivezy itsika dia lasa effet d'annonce fotsiny le manokatra. Tsy ny fanakatonana sisy tany no vahaolana amin'ny fanondranana harem-pirenena hoy kosa ny fivondronam-be ny orinasa fa ny fahaiza-manao ny mpiambina sisy tany no mila fanatsarana. Inona no antony mahatonga ny fanjakana tsy mifampidinika miaraka amin'ny sehatra tsy miankina. Dia raha ohatra sika resaka ny ady amin'ny exportation atsokosoko na vato volamena sokatra sy ny sisa dia fo zay dia miteny hoe tsy ny fanakatonana ny sisy tany no vahaolana amin'izany, tsy ny fanakatonana sisy tany no amin'izany fa rehetra zay dia manatitra manokana mihitsy fa raha ohatra ka entana mivoaka atsokosoko eto Madagasikara ny olana dia eto Madagasikara fa tsy any ivelany koa, tsy olana ny compagnie aérienne zany, tsy olana le firenena andehanan'le aéroplan zany fa olana avy amin'ny mpiandraikitra ao amin'ny aéroport izay tsy manao ny asany na ny douanier zany a na ny police aux frontières zany a no ny kolokolo isan-karazany. Dia ozy hoe tokony fepetra fandrindra amin'ny olana mipetraka fa tsy ahilika any amin'ny firenena na compagnie ny fahamanan'ny olana. Tsika amin'izao fotoana tsy miresahan'ny aina le izy fa araky ny fahafantaranay a dia na dia nilaza aza ny fanjakana fa manomboka amin'ny fahadimy ny volana mars dia misokatra tanteraka ny sisy tany a en même temps misy notam alefan'ny HM any amin'ny centre canéroise milaza hoe manomboka androany nareo ary mandritra ny telo volana tsy mahazo mbankatỳ Madagasikara. Tsy fantatra loatra inona ny antony, tsisy fanazavana ganga be centre canéroise inona ny antony tsy amelanareo anay ande tsisy vany hatramin'izao. Olona mahay nisehatra ny fitaterana no tokony isahana ity rafitra ity hoy izy ireo androany. Tsy tokony hiandry ela ny fanjakana, hiandry tsindry vao hiaino ny fitaranan'ny madinika. Nisy hetsika goavana tokony nampianatra noho ny Madagasikara tamin'ny volana Jona saingy tsiraikitra noho ny fikatonany sisy tany. Ny aviadev hetsika lehibe indrindra natokana ampivoalan'ny sehatra anabakabaka aty Afrika. Tsy mahomby ity governemanta izay nokasaina anarana ny Madagasikara ity hoy ny mpandinika politika, tsy mizotra araka ny tokony ho izy ny zava-drehetra eto amin'ny firenena, samy marefo ny antoko mpanohitra sy ny mpanohana ny fitondrana. Hita mibaribary eny amin'ny andavanandron'ny mponina fa mitotongana tanteraka i Madagasikara na dia iniana takonana aza izany hoy ny fanazavana. Rina Fanilsosy Dolphe Rakotiniana. Enimbolana izay no nijoroany governemanta ankehitriny izay no heverina fa anarina ny Madagasikara. Ny mifanohatra amin'izany anefa no zava-mitranga ankehitriny. Mikorotana sy mitotongana tanteraka ny eto amin'ny firenena. Ny fiandohan'ny taona 2024 teo dia namoaka ny FMI fa fahadimy amin'ny firenena maneran-tany mamokatra harena kely indrindra isaky ny mponiny Madagasikara. $1.7 isan-taona ny arika-harena isam-batan'olona. Vao afaky ihany koa no namoaka fanambarana mandrara ny fitondrana valizy misy kodiarana any anaty fiaramanidina ny ministry ny fitanterana Tinka Roberto. Fanambarana izay niteraka resabe ka nanaovany ity ministera ity valandresaka ho an'ny mpanao gazety izay nisintony io fanambarana io indray. Mampiseho ny tsy fahamatorana sy ny tsy fahafehezana ny andraikiny izany fiamorana amin'ny fanapahan-kevitra goavany iraisan'ny rehetra izany. Raha atao indray mijery dia hita fa miankina amin'ny tambazotra-tserasera ihany koa ny fijoroana ity governemanta ity. Noesorina teo amin'ny toerany ny ministry ny harena ankibon'ny tany, Brice Randrianasolo, rehefa voatendry 3 andro monja satria nivoaka tao amin'ny tambazotra-tserasera ny raharaha maloto mahakasika azy. Tahaka izay ihany koa ny ministry ny fitsarana Imbikery Laza rehefa nisy namoaka tao amin'ny Facebook ny fifanakalozana an-taribia nataony mahakasika ny raharaha nasaringotra azy amina kolikoly avo lenta.
ankoatr'izay ny ministry ny serasera ankehitriny Lalatina Andry Atsogarivo izay mpitondra teny ny governemanta izay voasaringotra ao anatin'ny raharaha maloto maro. Isan'izany ny fitifiran'ny vadin'ny mpanakanto iray teny Ambatobe izay voalaza fa sakaizany ihany. Tsy mbola nilazany tsy fahamarinana io tantara io mihitsy izy ary na dia nitory ary ilay gazety iray namoaka ity raharaha ity dia tsy nomeny ny fitsarana rariny. Etsy ankilan'izay ihany koa namoaka fanambarana ny mpisehatra eo amin'ny fizahantany fa simbain'ny ministra Joël Randriamandranto ity sehatra ity. Tsy voafehany hoy izy ireo anka lasa mitotongana ny fizahantany eto Madagasikara kanefa andro lehibe iankinan'ny toe-karem-pirenena satria nosy isika. Eo amin'ny sehatry ny varotra kosa indray tsy voafehy ny fidangan'ny vidin'entana. Ny sesisesy ny fampanantenana nataon'ny ministry ny varotra Edgar Razafin-Drava tamin'ny faran'ny taona 2024 fa tsy tokony hiakatra ny vidin'ny entona fandrehitra. Amin'izao anefa niakatra eo amin'ny 10 ka hatramin'ny 12 isanjato ny vidin'io entana io. Manginy fotsiny ny fidangan'ny kojakoja rehetra ilaina amin'ny andavanandro. Mampitaraina ny mpisehatra tsy miankina ny fidangan'ny etra izay manosika azy ireo ampiakatra ny vidin'entana. Eo amin'ny sehatra ny fampianarana kosa indray mbola mitohy hatrany ny grevin'ny mpianatry ny université izay mitaky vatsim-pianarana. Olana izay mitranga isan'ny taona eto Madagasikara ity fitakiana vatsim-pianarana ataon'ny mpianatra ity ary efa nanaovan'ny filohan-kehitriny velirano fa tsy hitrangy intsony. Vao herinandro lasa nefa izay dia nandoro kodiarana sy nidina an-dalambe indray ny mpianatry ny université noho ny tsy fahatongavany vatsim-pianarana tetsy Vontovorona. Raha nanao angotsiny ho an'ny motion de censure ny antoko tim dia nanambara ny mpandinika politika iray fa sedra ho an'ireo solombavam-bahoaka fotsiny ihany ity fitsim-pahapitokisana ho an'ny governemanta ity. Eo zany mba hitana hoe tena savy ireo député efa mitabataba ireo hoe tsy mahatokontsony ny governemanta sa resaka ty ivelany fotsiny le izy anisan'izany ihany koa zany député Roland Ratsiraka. Raha ohatra zany ireo député noteneniko ireo tsy manao sonia dia tsy sa izy zany aloha ary mbola mety zany zao fitondrana zao aminy mbola mendrika fitopisana amin'ity taona ity zany ny prime ministre sy ny ekipa tariny sedra dia izay zany ilay hoe sedra. Ny fandravana ny governemanta kosa no vahaolana tokana ahafahana mamaha izao krizy izao hoy ny avy eo amin'ny antoko-mpanohitra. Miariary toy ny vahiakandrina avokoa ny tsy fahafehezan'ny ministra ankehitriny ny andraikiny kanefa tena manimba tanteraka ny firenena izany. Manjaka ny fanaparam-pahefana eto amintsika vao vidy volany maro anisa hoy hatrany ny fanazavana. Tsy ampitraikefa ny ankamaroan'ny ministra am-perinasa ankehitriny toy ny kilalaon-jaza ny vahaolana roso amin'ireo vahoaka rehefa misy ny fitarainana. Mba hatao volona tena capable, mbo manana diplôme, mbo manana expérience, mbo manana zavatra efa mbo expérience, mbo manao zavatra eto averina eto ataona mahita tsara zay vao moina poste na ministre. Fa eto dia tena scandale be da be isan-kerinandro dia misy scandale. Tamin'ny taonandro efa ministre Novana teo dia mivary veny tsy ampy tena hitanareo solution izany amin'ny EPP. Inona solution kapoaka hono tapahana dia le production non tokony ataonao be da be dia midina l'izy ny sasany indray dia tena atemoka kely ohatra ny any amin'ny EPP kapoaka iny dia efa namena. Tia indray eran'izao tontolo izao dia tena mitondra le ino misy teo valizy norme internationale ataoko sarena mba hasefisainany raha anao aferana volamena mbo biany an'izy mianakavy aminy manao an'io dia mody geste teknika fotsiny dia asesy any l'izy tena. Tsy maintsy roso amin'ny remaniement isika raha izao toera raha izao no jerena hoy ny mpandinika politika iray. Mifanimpado tanteraka ny ao anatin'ny governemanta ankehitriny. Hita miariary izany na dia inina takonana aza. Saika isan-kerinandro ahitana tranga mahamenatra sy mahatsikaiky hatrany eto amin'ny firenena. Remaniement ohatrany tsy maintsy isy raha izao ahoana tsika ny dia efa mahavaly azy scandale isan'andro anaty gouvernement ministre vice ministre mangataka ny gel ny budget ao anaty département. Efa hitantsika koa reny ministre Hado zany efa eo andala fistahana efa hita tsisy zavatra azo atao hoe ny resaka ny ao anatin'ny gouvernement mantsy tsy maintsy misy tsy maintsy synchrone tsy maintsy iraisana zany décision reny zany zao namoaka décision ministre en transport dia manao démenti ministre en tourisme tsy haiko na mbola hiteny ministre en police
efa zavatra mifangaro voraka tsy fantatra ntsony ka ahoana moa ny hitondrana firenena amin'izao zavatra zao tsy possible nge satria tsy anatra tsy maintsy atao ireo maniman io natina na tsy tiana. Mampametra-panontaniana ny mpanao politika maro ny hoe manao ahoana ny fifandraisan'ny filoham-pirenena sy ny praiministra manoloana izao toetra raha mamaiva eto amin'ny firenena izao. Mbola miray lalana ve izy ireo? Aiza ho aiza ny vahaolana tokony aroson'ny fitondram-panjakana izay tena mipakany amin'ny vahoaka. Krizy mifehy krizy ny eto Madagasikara. Ankoatra ny olana maro samihafa ato anatin'ny firenena, everina ampidangana ny vidin'ny solika sy ny kojakoja fampiasa amin'ny andavanandro ihany koa ny akon'ny krizy ao Ukraine raha ny fanazavana hatrany. Nahazo fahafahana vonjimaika avokoa ireo valo-mianadahy voatazona tamin'ilay raharahany KNAPS rehefa niakatra fampanoavana omaly. Mitohy hatrana nefa ny fitakiana ny fanadihadiana lalina mahakasika ny fandaliana vola miompampana sy tsy ara-drariny tao amin'ny KNAPS izay loharano ny purany ity savorovoro ity raha ny fanazavana voarainy Irina Fanirsosi Dolphe Rakotniaina. Andrasana ny fitsarana ireo valo-mianadahy nahazo fahafahana vonjimaika mikasika ny raharaha KNAPS izay niakatra fampanoavana omaly. Nilaza nefa ny filohan'ny randrana sindikaly fa heverina ho marina ny nambaran'ireo mpiasan'ny sindika niakatra fampanoavana ireo izay nilaza fa misy fanodinkodinam-bola miompampana tsy ara-drariny ao amin'ny KNAPS matony afara tamin'ny fifampitariana teny amin'ny tribonaly ny raharaha. Takin'izy ireo araka izany ny antsiprian'ireo lalam-bola ireo. Lazay vony marina amin'izay nareo ve natonga an'ireo voly ireo a nisitraka an'io ny tale jeneraly a raha io feo io a nareo ve nanaiky an'izany hoe ampindramina raiky amby folo tapy lavitrisa 11 milliards d'ariary ny commune urbaine Antananarivo a solvable ve afaka ny amerina an'izany volan'ny mpiasa zany ve ny commune Antananarivo renivohitra matona ampindramina azy sady ho lanim-boa ihany ray a ohatra ny nanaovana ny volan'ny mpiasa nalefa tany amin'ny Aerostral ity raharaha manky ity. Ahoana ireo vola hoe lasa manao don na hoe manao fanampiana etseroa amin'ny alalan'ny volan'ny KNAPS marina ve zany? Ahoana ihany koa ny fandehan'io le resaka vola amina tapitrisany a anaovana indray ity hoe label SST fanampianana maso ny mpampiasa indray ve izy io satria be loatra le vola ampiasainy etseroa. Verimaina ny herim-pon'ny mpiasa izay nosinganina ho latsakemboka ho atokana any amin'ny KNAPS hatramin'izay raha ny nambaran'ireo ray aman-dreny misotro ronono tonga nanamafy ny hetsika androany. Tsy mandany fampiasana ny vola izy ireo saingy tokony hazava amin'ny mpikambana rehetra ny lalam-bola. Nanjary tsy mipetraka amin'ny toerana tokony hisy azy ny KNAPS raha izao no fitantanana azy ho hiatrany ny fanazavana. Mpiasa rehetra teo amin'ny privé na inona zavatra natony dia nantoa ara-dalàna ny impôt izay natao amin'ny fanjakana fa nandokoa cotisation ny KNAPS amin'izay zavatra nataoko nandritry ny vanim-potoana ny esandy kanefa rehefa tonga vanim-potoana teoriana dia tapienana izy zany hoe efa navita ny antsarany teo anatrany amin'ny firenena izy zany kanefa esorona tsy ho eo amin'ny tsony lay tokony tompontsony satria hoe izy ny tokony handray amin'izao fisondronono zao ny mikasika ny hoe mahatsara ny fiainana satria ohatra ny everina fa zaraha maty reo olon'ireo reo amin'ny KNAPS ireo fa tsy everina ny hoe fitsinjovana azy amina antitra azy. Enin'andro androany izay no nivoahany ity toetra raha mampisavorovoro ny mpikambana ao amin'ny KNAPS ity. Hatreto anefa tsy mbola nisy tompona ndraiky mpanjakana ny resaka mahakasika azy. Tsy mbola nandrenesam-baovao ihany koa ny ministeran'ny asa sy ny ministeran'ny vola izay mpisehatra voalohany amin'izany. Tahaka izay ihany koa ny tompona ndraikitra avy ao amin'ny KNAPS. Araka ny fampitam-baovao izay mbola tsy ofisialy anefa fantatra fa anomana fanambarana mahakasika ity raharaha ity izy ireo amin'ny faran'ny herinandro. Andrasany indray araka izany ny mety ho toy ny raharaha. Raharaha mahakasika ny fanafiana ataon'ny fitondrana Rosiana ao Ukraine amin'izao fotoana nambaran'ny masivon'ny vondrona Europeana miasa eto Madagasikara Giovanni Di Girolamo androany fa tsy hisy fiantraikany amin'ny fiara-miasa eo amin'ny firenena malagasy ny fanapahan-kevitra noraisiny Madagasikara manoloana ny fanafiana ataon'ny Rosia ao Ukraine.
Madagasikara izay isan'ireo firenena 530 tsy naneho hevitra nateo aza nefa izany dia nanentana ankolaka ny fitondrana malagasy ihany ny tenany hiara isalahy mba ampitsarana io fanafiana io. Mitondra ny andindininy makasika izay Sonia Andrianirina sy Stefan Rakotomalala. Manaja ny fanapahan-kevitry ny fitondrana malagasy manoloana ny fanafiana ataon'ny Russia ao Ukraine amin'izao fotoana ny vondrona Europeanina hoy ny maso ivony eto Madagasikara Giovanni Di Girolamo androany. Nanamafy ny tenany fa tsy hisy fiantraikany na fanovana amin'ny fiaramiasa misy eo amin'ny firenena roa tonto izany. Tsy aivina fa Madagasikara dia anisan'ireo firenena 530 tsy naneho hevitra raha toa ka firenena misy 170 no nanamelika io fanafiana ataon'ny Russia ao Ukraine amin'izao io. Tafiditra tao anatin'izany ireo nosy rahavavy etỳ amin'ny ranomasimbe indianina toa ny Maurice, Seychelles ary Mozambique. On réitère notre position. Si quelqu'un des pays change son avis, on est content. Ça ne veut pas dire qu'on va faire des pressions, etc. On essaye d'expliquer. Nateo aza nefa izany dia nanentana ankolaka ny fitondrana malagasy ihany ny tenany hiara isalahy mba ampitsara ny fanafiana ao Ukraine amin'izao io. Mbola manantena ny mety isian'ny fiovan-kevitra eo amin'ny fitondrana malagasy manoloana ny tranga ao Ukraine ny vondrona Europeanina. No tsy aivy ny tompony andraikitra manokana misahana ny raharaha politika eo anivon'ny vondrona Europeanina, Sergei Zvolski androany fa Madagasikara dia isan'ireo firenena nanamelika ny fanafiana ataon'ny Russia ao Ukraine nanoloana ireny krizy tao Crimée ny taona 2014 ireny. Comme vous, peut-être vous souvenez, en 2014, Madagascar a voté pour la résolution condamnant l'agression russe contre l'Ukraine en 2014. Donc ça veut dire que déjà une fois la position de Madagascar a changé. Bien sûr que c'était notre gouvernement, mais quand même on voit que c'est pas quelque chose écrit pour toujours, que cette position soit toujours la même. Ny firenena tsirairay dia mahaleo tena ary mety hiova hevitra arakaraka ny fisotry ny zava-misy ao Ukraine ho ihany ity solotena ny vondrona Europeanina eto Madagasikara ity. Notsindriny ihany koa teo am-pamaranana ny tsy tokony ampitahana ny fitakiana ireo nosy manodidina sy ho zava-misy any Ukraine amin'izao io. Nambarany mazava fa zavatra roa samy hafa ireo ka tsy tokony afangaro. Ny fanaraka i Rosia sy Ukraine amin'ny fametrahana lalantsara ahafahan'ireo sivily mivoaka any Kiev sy tanan-dehibe efatra ao Ukraine. Mitohy ny fitsoan'ireo sivily ao Irpin, mandeha nefa ny fandarofana bomba etsy ankilany. Banky Belarus telo indray no esoriny tandrefana ao anatin'ny rafitra Swift, voakasiky ny fanasaziana indray koa ny sehatra an-dranomasina Rosianina. Anatin'ny lisitra mainty ihany koa ireo mpitondra sy olon'ambony ao amin'ny fitondrana Rosianina. Fanampanazavana. Tahaka izao ny zava-miseho ao Irpin, tanan-dehibe iray ifandonan'ny tafika Ukrainiana sy Rosianina amin'izao fotoana. Noho ny fahamafisan'ny ady voatery mandao ny tanànan'ny mponina ampian'ny miaramilan'ny tafika. Ahitana fandarofana bomba any amin'ny 100 metatra miala amin'ny toerana misy ireto mpitsoakady ireto. Na dia nisy ny fifanekena eo amin'ny Rosia sy Ukraine fa ampitsahatra fitifirana ahafahana mamoaka ireo sivily ampilaminana. Tsy izany no miseho ato Irpin araka ity mpanao gazety voahiraka manokana anadiady ny ady misy ao Ukraine ity. Iato hatramin'ny 6 septambra ny fivarotana vola vahiny ao Rosia araka ny banky FIB any an-toerana. Mirotsaka indray ny sazy avy any amin'ny tandrefana. Banky Belarus telo indray no voahilika tsy ho mpikambana ao amin'ny rafitra Swift. Lasibatra ihany koa ny sehatra an-dranomasina Rosiana sy ny kryptomonnaie. Tompon'andraikitra ambony sy olona akaiky ny fitondrana Rosiana ihany koa no nampidirin'ireo firenena mikambana ao amin'ny vondrona Europeanina anatin'ny lisitra mainty. Ity lafim-baovao manaraka ity indray no andeha anoizana ny fampahalalam-baovao. Any an-dranomasina ny rivo-doza Gombe nanomboka ny aliny talata rehefa nivoaka tao amin'ny morontsiraky Analalava hoy ny sampana mpaminaviana ny toetry ny andro. Ny tombo hery indray ary mizotra makany Mozambika. Raha maso akaiky ny fanazavana satria vinavinaina iverin-dalana ao amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika indray avy eo. Izy moa zany nivoaka any an-dranomasina dia
ny tombony heriny lasa ao amin'ny sokajina tempête indray izy zany zao tempête tropicale modérée tombatombanana hiditra any amin'ny faritra Mozambika any zany izy any Mozambika any amin'ny faraparan'ny herinandro raha masaka hatrany kosa nefa satria vinavinaina miverina an-dranomasina aty amin'ny lakan-drano Mozambika indray izy any amin'ny fiandohan'ny herinandro manaraka zany hoe manomboka ny lahady any ho any zany dia mety mbola hisy fiantraikany izay ho an'ny Madagasikara. Mampafantatra ny meteo fa tsy azo atao aloha ny mampiasa ranomasina eo anelanelana antsirahana sy mainty rano noho ny fahabetsahan'ny rivotra mety arahana tafiotra. Araka ny tatitra voaray omaly, trabona mahery ny 700 no nafindra toerana tany maro antsetra. Etsy ankilany, mitony fanohanan'ny vahoaka Amerikana ireo traboina, taorian'ny rivodoza Eminaty. Ponina miisa 7 avy amin'ny faritra fitonany ao Manakara no nahazo tombotsoa. Nomena ho tantanan'ny fikambanana tsy miankina Adventist Development and Relief Agency ny vola $1 ahafahana manome trano fialofana vonjimaika ireo traboina very trano fonenana. Ahafahana ihany koa manome azy ireo ny kojakoja ilaina ao an-tokantrano. Efa nisy ny fanampiana avy amin'ny governemanta Amerikana ho an'ny ponina mahery ny iray alina taorian'ny rivodoza Batsiray. Vola mitentina $20 no navoakan'ny Etazonia ho an'i Madagasikara amin'ny fanampiana ny lafiny mahaolona hatramin'ny volana septambra 2020 no makaty. Izao kosa isika dia naraka ireo vokatra vonjimaika avy amin'ny BNGRC mifandraika amin'ireo vokatra takaitra navelan'ny rivodoza Gombe. Araka ny tatitra avy amin'ny BNGRC taorian'ny fandalovan'ny rivodoza Gombe, olona iray no fantatra fa nodimandry tany amin'ny commune Tsahabe district Anantsohi. Olona iray hafa kosa no tsy hita lasan'ny rano tany amin'ny commune Andombana district Anantala. Olona 537 no traboina avy amin'ny faritra 3 Analanjirofo, Sava ary Sofia. Tsy nisy ranotatitra ny olona nafindra toerana, trano 430 no rava raha mandrina ny vola 70 no dibo-trano. Matetika izarana vatsin-tsinjo ao amin'ny ANS Ampefilo taorian'ireny rivodoza sy tondra-drano ireny. Hatreto anefa dia tsy misy mihitsy ny fandaminana ireo pilahatra tonga marobe eny an-toerana. Mifampisisika miara-mirohatra miditra ny vavahady avokoa ny rehetra tsy misy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Voahelingelina ihany koa ny tsenakelin'ireo mpivarotra manodidina ka mangataka ny tompon'andraikitra izy ireo mba ametraka fandaminana amin'ny fizarana vatsin-tsinjo eny amin'ny ANS Ampefilo. Enarabasosi Doda Rajalanjato. Tsy olombitsy fa amanjato ny ireo mponina sahirana tonga milahatra matetika ny fizarana vatsin-tsinjo ety amin'ny ANS Ampefilo nanomboka tamin'ireny fahasahiranana nateraky ny tondra-drano sy ny fandalovan'ny rivodoza ireny. Raha ny hita nefa dia tsy misy mpandamina akory ireo olona marobe tonga milahatra ireo fa samy manao izay ahatafidira ny vavahadin'ny ANS Ampefilo avokoa. Mikorotana sy mifampisisika tsy mahalala intsony izay hahafaty azy sy ny fiparitahan'ny aretina COVID-19 mbola tsy foana. Anisan'le milahatra le vatsin-tsinjo aty zany izay amin'izao fotoanandro izao dia eo amin'le lafin'le organisateur zany farafaratsiny zany le zavatra tokony mbo misy mpitandro filaminana mba afaka manao an'ireo le hoe andamina an'ireo olona ireo le olona maro nefa le toerana kely le izy zany tokony hoe mahazo amin'ny tokony hoe farafaratsiny zany mandeha amin'ny terrain menao amin'ny terrain eo zany le olona aloha zany mba ahafahan'le olona ao zany tokony hoe zarana le izy dia tsy afaka naneta zao na le resaka hoe mifanerasera mpianatra sy nretsaretra eto zao tsisy ana teratery be le vavahady idina le izy sasany ampidirina sasany aty ivelany aty dia lasa mifanosika ohatriny dia lasa maratra le olona zay ankiny koa aloha mbola ao anatin'izay ny amin'ny tsika mbola ao anatin'ny valana aretina amin'izao mbola hita zany ny sasany tsirairay avy eny hoe nankasy bosy na nielanelana 2 metatra zany mbola tsy voafetsony satria fa may andeha azo an'le anona daholo. Maro fiara sy olona mifamezivezy anefa ity toerana ity, ireo mpianatra sy mpiasa ety manodidina. Maro ihany koa ny fivarotana izay mahatsiaro voahelingelina mihitsy amin'izay tsy fahampiany fandaminana ireo pilahatra vatsin-tsinjo ety amin'ny ANS Ampefilo izay. Lasa mihena ny mpividy hoy ireo mpivarotra mahita ireto olona mitangorona manoloana ny fivarotana ireto. Orona be le olona
dia zay ahisaka dia tsy mba mety misaka kely fa tabataba dia ianao zany miaritra fotsiny nefa ny anao koa ilay mpianatra sy le anina mba hivarotanao ilay mpiasa ministera reo dia le olona ponina ety dia ianao voatery ianao tsy maintsy hoe mba tsy mitabataba zany ianao fa miteny moramora fotsiny hoe mba misakisaka kely azafady na ohatr'izany. Le président Pokotany zany mandahatra anazy milamina tsara zany tonga maraina ety dia mba mandahatra anazy milamina tsara fa manjary le mpivarotra indray ny ohatrany hoe manilikilika anazy hoe mba misakisaka azafady nareo. Tako ny filaminanareo mpilahatra vaditsiny izay mpivarotra eto fa lasa takona be le tsena dia manjary tsy hitan'ny olona amin'ny fivarotanay azafady tompoko. Mangataka amin'ny tompona ndraikitra mahakasika ny fizarana vatitsinjo araka izany ireo mpivarotra manodidina ny ANS Ampefiloha mba hametraka fandaminana ety an-toerana na ihany koa hanome toerana hafa malalaka ahafahan'izy ireo mandray am-pilaminana izany. Tokantrano iray no lasibatry ny jiolatany amin'ny fokontany Mangarivotra distrikan'ny Moramanga ny fiandohan'ny volana Martsa teo. Voasambotra taorian'ny fanarandian'ny fokon'olona sy ny zandary ny olona 3 lahy ahihana ho nandray anjara tamin'ny fanafiana io. Tratra teny amin'izy ireo ny ampahan'ny volana Anganarina niaraka tamin'ny basim-borona iray sy basi-poleta iray araka ny komandiny zandarmeriam-pirenena any an-toerana. Fanampanazavana eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Tao amin'ny fokontany iray atao hoe Mangarivotra any amin'ny distrikan'ny Moramanga no nisy ilay tokantrano voatafika ny fiandohan'ny volana Martsa teo. Nampiasa tohatra ireo mpanafika araka ny tatitra avy amin'ny tompontrano ahafahana miditra any ambondrina. Raikitra ny fifanjevona teo amin'izy ireo sy ny tompontrano izay tafatsoka ka nampandre ny zandarmeriam-pirenena. Tokony tamin'ny 3 ola sasany maraina moa naray antso ny taty amin'ny tompoparitra ny zandarmeria Moramanga fa misy trangana asan-jiolahy mitambasy ao amin'ny fokontany Mangarivotra commune izay ao anatin'ny distrika Moramanga. Na raha izany andro zany ny tato amin'ny tompoparitra ny zandarmeria Moramanga no nandefa zandary tany an-toerana ka vokatry ny fiara miasa tamin'ny fokon'olona sy ireo zandary nefa tany an-toerana dia voasambotra ny olona 3 lahy izay miaraka amin'ny moara. Mbola misy ny olona afaka roana amin'ity raharaha ity. Misy tamin'ny volavery ihany koa no tsy tafaverina satria raha 10 metatra tapitrisany volavery dia ny 5:03 no hita teny amin'ireo olona voasambotra. Nahitana basy lava iray ihany koa sy basy poleta vita gasy teny amin'ireto olona ireto. Dia manetra nandrahatrany ny mponina amin'ny vaovao mitranga raha misy tranga mitovy amin'ny tony mora ny intervention izany. Efa natolotra ny fampanohavana ireo olona voaroiroy manentana amin'ny fiara-miasa akaiky amin'ny vahoaka hatrany ny zandarmeriam-pirenena ao Moramanga. Mahazo vahana ny tsy fandriam-pahalemana ka mila ny fitandreman'ny rehetra ho hiatrany izy ireo. Nampiavaka ny andro omaly Valomartsa ny fankalazana ny andro iraisam-pirenena ho an'ny zony vehivavy. Marobe ireo fikambanam-behivavy isan-karazany teto Antananarivo sy ny manodidina no nanao hetsika nentina nanamariana izany. Ary ny andindininy makasika izay. Manana fikambanana ihany koa ireo vehivavy mpiasan'ny fahasalamana eo anivon'ny hôpitaly Giera. Marobe izy ireo ary samy manana ny andraikiny amin'izay mampiasa ny fahasalamana azy ireo izay. Tsy tapaka ny manamarika ny andro ny Valomartsa izy ireo isan-taona amin'ny alalan'ny fiarana miala voly mba hanamaevanana ny rotoroton'ny asa. Ambaratrano mantsy fa asa saripady ny fitsaboana ka ny fotoana toy izao no mba ahafahan'izy ireo miala voly kely. Tena tsapanay hoe tena mafy anay le izy ary miezaka foana nefa izay amin'ny maha hoe aina ny lalaovinay amin'ny asanay dia tena hoe tsy mitandra sasara n'izay fa niezaka ary mitady izay tsara sy mahasoa an'izay marary izay raisinay foana. Dia amin'ity taona ity amin'ity Valomartsa 2024 ity zany izay dia niezaka mba hoe mila maka rivo vaovao tsika, mila maka oxygène tsika aloha mba hivoaka kely ny tanàna mba haka-rivotra hanadiovana ny zavatra rehetrarehetra ao anatintsika ao mba hoentina hiatrika indray ny fitsaboana sy fandraisan-tanana ireo mararintsika rehetra izay tonga ao amin'ny Giera. Anisan'ny faniriany ireto vehivavy miasa eo amin'ny sehatry ny fahasalamana ireto hatrany ny fifampitovian-jo eo amin'ny lasin'ny vavy rehefa mankalaza ny andro ny vehivavy tahaka izao. Lotsony satria vehivavy izy dia mena karama kely
satria izy vehivavy dia tsy maintsy mody any an-trano a, dia rehefa tonga any an-trano izy dia tsy mahazo reraka fa tsy maintsy manompo ny lehilahy raha zay ngamba dia zay zany fomba fisitranay azy hoe mianatra izahay a dia mahazo valikasasarana dia na eo amin'ny sehatry ny firenena koa zany na politika raha misy zavatra hoe tokony hoe ho vitanay vehivavy a dia tokony ho asiana anamafisika le hoe zoan'ny vehivavy teo a raha ny ara-baiboly no jerentsika hatrany am-piandohana mihitsiny dia nataon'Andriamanitra hifanandrify ny lehilahy sy ny vehivavy. Andriamanitra mihitsy ny teny hoe anaovako mpanampitandrify ny lehilahy, zany hoe tena mifanandrify zany ny lehilahy sy ny vehivavy. Dikan'izany a tsy misy tsony zany tokony hoe hifanitsakitsahana sy hifanambaniana zany raha eo amin'ny fiarahan'ny lehilahy sy ny vehivavy. Isan'ny nanasongadina izay andro ny vehivavy omaly izay ihany koa ny fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa, nanome fampiofanana ireo vehivavy mba handray andraikitra sy adidy hitondra fampandrosoana eto amin'ny firenena izy ireo omaly. Raha ny amin'ity taona ity ny tanjona dia hoe vehivavy miavitsy miatrika sy mifanampy taratra fitovinjo sy antoky ny fampandrosoana lovain-jafy. Ny ekipa ny ministera fampianarana teknika sy ny fanofanana arak'asa dia manana izay tanjona izay, manana centre izay fanampianan'ny vehivavy, le izy mitakizo arahana adidy, izany hoe mandray andraikitra ny vehivavy, hofanina ny vehivavy haleo tena hiasa havelo tena mba ho tsy ho vesatra ho an'ny tokantrano ary tsy ho vesatra ihany koa ho an'ny firenena fa hitondra fampandrosoana ho an'ny firenena. Nankalaza ny andro ny vehivavy ihany koa ny fikambanany ireny sy ny zaza eto Madagasikara, nentina nanamariana izany ny fizahan-pahasalamana maimaimpona sy ny tantsorika ho an'ny fanabeazana ary ny fanomezana torohevitra momba ny koloendrika. Reny Salama miatrika ny hoaviny izay no tanjona hoy ny filohan'ny fikambanana. Fanentanana aloha zany natao hoe miverina amin'ireo indray resaka fanajana ireo fepetra rehetra hiaditsika amin'ny coronavirus. Ankoatran'izay ihany koa zava-dehibe ho an'ny fikambanana resaka fahasalamana dia izay mampitonga anay mpandeha fahasalamana. Dia Benianga teto amin'ny Farina Nosy niazo ny kianja ny Bariama Masina hatreny amin'ny kianja maitso Natsahamanitra, izay kosa no nentin'ny fikambanan'ny vehivavy TMH na ny tanora miandrandra ny hoavy nankalaza ny 8 Martsa omaly. Teny fanentanana nataon'ny vadin'ny filohan'ny fikambanana ny tokony hanomezan-danja ny vehivavy manoloana ny elanelana izay mbola apetraky ny fiarahamonina eo amin'ny lahy sy ny vavy ankehitriny. Maro ny zavatra mbola mianjady ny vehivavy eto amin'ny tany sy firenena ka maneho izahay zany amin'izay ary manentana ho an'ny vehivavy koa hijoro hatrany amin'izay mahavehivavy anazy izay. Izahay TMH dia manao ny fanaonay tony isan-taona, manao carnaval izay miara mifety miara mankalaza ny andro vehivavy mba ampisehoanay hoe vehivavy mahery ny vehivavy mandray andraikitra eo anivon'ny fianakaviana sy fiarahamonina sy firenena. Saika milaza izay fitakiana fanomezan-danja ny zo ny vehivavy izay hatrany isan-taona ireo fikambanam-behivavy rehefa mankalaza ny andro ny 8 Martsa tahaka izao. Idina rampitso any taolany aro ny avy eo anivon'ny NDA sy ny INSTN anao fanadiadiana mikasika ny mety hisian'ny fifandraisan'ny fanariana rano ataon'ny QMM sy ny falotoan'ny rano sotroin'ny mponina manodidina ny toerana anaovana ny fitrandrahana. Tsy mahazo manary rano aloha ity orinasa mpitrandraka Ilmenit ao taolany aro ity raha tsy tafapetraka soamantsara ny toerana anadiovan'izy ireo ny rano avy nampiasainy. Mialohan'ny amarinana izany ivelan'ny orinasa hoy ny ministera. Raha tsy ahivina dia nanaitra ny tompona andraikitra ireo fiarahamonim-pirenena any an-toerana mikasika ny fisian'ireo tranga hafahafa mifandray amin'ny falotoan'ny rano izay nambaran'izy ireo fa avy amin'ny orinasa QMM. Ireto farany izay raha ny fanazavana androany dia ny roso avy hatrany amin'ny fanaovana fanadiadiana ary ao anatin'ny fiandrasan'ny valiny izany.
Anao fanadiadiana manokana ny mety sy ny fifandraisan'ny famarinan-drano ataon'ny orinasa QMM sy ny fahalotoan'ny rano amin'ireo komina telo manodidina azy ny ANDEA fa efa namanokana misahana ny fanaraha-mason'ny rano sy ny NSTN, Institut National des Sciences et Techniques Nucléaires. Iainga eto Antananarivo aharitra 10 andro ity fanadiadiana manoloana ny fitaraina ny mponina sy ny fiarahamonim-pirenena any an-toerana ity. Aorian'izay no andraisana ny fepetra teknika rehetra raha toa ka misy fiantraikany amin'ny fahasalamam-bahoaka na tsia ny famarinana rano ataon'ity orinasa ity hoy ny ministry ny rano. Nalefa tamin'ity taratasy ity izay nilaza fa raha misy fahasimbana aterak'izay dia tokony andraikitra izy satria efa misy lalàna milaza an'izany hoe zay mpandoto no mandoa vola pollueur moa filaza azy. Raha pitso dia iainga eto Antananarivo ny ekipan'ny laboratoire INSTN izay izy rery ihany no ataontsika hoe manana fahaiza-manao afaka manao fanadiadiana hoe misy tokotrany ve fandotoana rano amin'ireo rano manodidina ny fitrandrahana ataon'ny QMM io sa tsy misy. Dia ny vokatra io no ahafahantsika mandray fepetra na hoe manao seli administratif, zany hoe le seli administratif resahana eto dia mba tsy ahafahany manao rejet ary mametraka système ahafahany manadio ny rano alohan'ny fanaovana relâchement moa zany. Izay no zava-misy marina fa mbola tsy vita tanteraka ny fotodrafitrasan'ny QMM nefa amin'izany fanadiovana rano zany koa hidina ny atoerana zany ny ekipa ny ANDEA sy ny laboratoire INSTN dia ny vokatra io no ahafahantsika tena miteny mazava fa misy tokotra ny fandotoana rano ary dia hisy ny fandraisana fepetra mifanaraka amin'izay. Efa nanomboka tamin'ny fiandohan'ity volana Martsa ity ihany koa ny fanadiadiana anatiny nataon'ny orinasa QMM nanafarana manam-pahaizana avy any ivelany anamarina izay fisian'ny singa simika mety hitondra fahavoazana ho an'ny fahasalaman'ny mponina ao anatin'ny rano avy nampiasain'izy ireo izay. Araka ny fanazavana nataon'ny talen'ny asa eo anivon'ny QMM androany maraina dia vonandray ny andraikitra rehetra mifanaraka amin'ny fahavoazana mety ateraky ny fisian'ireo singa ireo ny orinasa raha sanatria misy izany. Ankilan'izay koa anefa miezaka mifehy famitsoran'ireo rano amina toerana voatokana izy ireo ataoriany fangatahana famarinana rano rehefa miahavo vokatry ny rivodozan'ny rano tao anatin'ny faritry ny fitrandrahana. Ho an'ny ANDEA dia teboka iray isan'ny nampiatoana ny fahazon-dalan'ny QMM amarina rano tamin'ny taona 2024 ny tsy fisian'ny unité de traitement fanadiovana rano maloto mialohan'ny famoahana azy. Zay araka ny fanontaniana monsieur le ministre hoe avant 2019 zany dia manana autorisation de versement ny QMM avant 2019 efa tamin'izany zany izy tamin'ny voalohan'ny exploitation voalohany dia efa nanana izy ny autorisation. Mety nisy ny tsy fanaraha-maso talohan'ny 2019 fa tao aorianan'ny 2019 zany dia vokatr'ilay fanaraha-maso dia nosuspendiavana izay autorisation zay. Dikan'izay zany à partir an'io fin 2019 makaty hatramin'izao zany dia tsy mahazo alalana tsy afaka manao de versement intsony ny QMM raha tsy tafapetraka ilay système de traitement zay efa niimposena taminy. Efa andalam-pametrahana io fotodrafitrasa mpanadio rano maloto ao amin'ny QMM io amin'izao fotoana raha ny tatitra mandra-piandry ny valin'ny fanadiadiana dia efa manomboka ny famatsian'ny orinasa QMM rano fisotro madio ho an'ireo komina telo voakasika ity olana ity dia ny ao Andrakaraka, ny ao Besaroa sy ny ao Ampasy. Tsy mbola nisy alohatra eto ny fanambarana mikasika ny mety ho fampiakarana ny vidy solika eto Madagasikara manoloan'ny fiakaran'ny barilina ny solika maneran-tany vokatry ny ady ao Ukraine. Andro vitsy lasa rahateo no nilazan'ny ministry ny angovo sy ny akoranafo fa tsy miova ny vidiny mipetraka amin'ireo tombotsolika. Tato anatin'ny andro maromaro izao no nitady vahaolana miaraka amin'ireo mpandraharaha lehibe ny ministera
hijerena ny fomba hanetsemana ny elanelam-bidy avy any potony sy ny eny amin'ireo mpanjara solika mba tsy hizaka ny fiakaran'ny sarababem-bahoaka. Ny OMH kosa nefa ankilan'izay dia namoaka kisary nampatsiara ireo vanim-potoana nampiakaran'ny vidy solika nanomboka ny taona 2012. Nampatsivy ny OMH, ofisy pirenena momba ny akoranafo 4 andro lasa izay ny tsy nampietsehana mihitsy ny vidy solika tamin'ireo mpanjara nanomboka ny taona 2012 hatramin'ity taona ity. Araka ny sary misy ny antontanisana avoakan'izy ireo dia tsy nisy fiovana ny vidin'ny lasantsy, ny pétrole sy ny gasoil teo anelanelany jiona 2012 hatramin'ny marsa 2012 dia teo azan'ny fiakaran'ny iraisam-pirenena amin'ny vidin'ny solika tsy voadio izay niakatra saika ho efa avy hatramin'ny fiandohany ity volana ity. Mahatratra $220 ny vidin'ny Brent hatramin'ny omaly 7 martsa. Afaka omaly dia nandefa fampahafantarana mikasika ny mbola fitazonana ny vidy-solika eto Madagasikara. Eo anivon'ny ministeran'ny angovo sy ny akoranafo manoloana ny oarana ny $700 ny alahady lasa teo eo anatrehan'ny adin'ny Rosia sy Ukraine. Ny fanjakana loatra eto ny fantatra fa mifampiraharaha amin'ireo mpanafatra solika amin'ny fanetsemana ny elanelana mba hitazonany io sarany amin'izao fotoana io. Manoloana ny fiazakazaky ny fiakarana eo amin'ny tseny iraisam-pirenena sy ny mbola baraingo ny amin'ny mety ho faharetan'ny krizy ao Ukraine. Eo ihany koa ny takaitra ny fikorontanana teraky ny Covid-19 ary ny fihenan-danja ny ariary manoloana ny sandam-bola $, dia mampametra-pantaniana ny mpanara-baovao ny mety ho hevitry ny fampatsehivana nataon'ny OMH ny talata lasa teo. Raha tsisy ny fivovana atoato hatraiza no mety ahafahan'ny fanjakana foibe hitazony io tsy fampiakarana ny vidy-solika io. Amina miliara maro atsivona ny trosanombabe ny fanjakana malagasy vokatry ny fanentsemana ny elanelan'ny vidy-solika tamin'ny sarantena izy sy ny teny amin'ireo tombon-tsolika 4 taona lasa izay. Ny refitrefitra ny bomba mandatsa-dranomaso tao Khartoum renivohitry Soudan omaly mitohatra ny fihetsiketsehana ataon'ny mponina manohitra ny fitondrana tetezamita ao an-toerana amin'izao fotoana izay vokatry ny fanonganam-panjakana. Isan'ireo nanatevin-darana izany fidinana an-dalambe izany ireo vehivavy. Raha ny tatry ny fihinana mikambana efa mananika ny arivo mahery ireo olona voasambotra nanomboka tamin'io fanonganam-panjakana io izay nahitana zaza amam-behivavy fanampanazavana. Mitohatra ny fihetsiketsehana ataon'ireo mponina eto Soudan manohitra ny fitondrana tetezamita ao an-toerana izay vokatry ny fanonganam-panjakana. Soudanais anarivo no nidina an-dalambe omaly teto Khartoum. Isan'ny nampiakatra ny atezeran'ny mponina ny fisamborana ny mpitarika iray avy amin'ny vondron'ny mpanohitra. Voatery niditra an-tsehatra ary nanapoaka bomba mandatsa-dranomaso mihitsy ny mpitandro filaminany. Nisy ny naratra vokatra izany. Nandritra ity fifandonana teo am-ponina sy ny manam-pahefana ity kosa no nahafantarana fa voasambotra tao avaratry Khartoum ihany koa ny mpikambana iray hafa ao amin'ny vondron'ny mpanohitra FLC. Isan'ireo nanatevin-darana ity fidinana an-dalambe omaly ity moa ireo vehivavy. Raha ny tatitry ny firenena mikambana efa mananika ny arivo mahery ireo olona voasambotra nanomboka tamin'io fanonganam-panjakana io izay ahitana zaza amam-behivavy. Tokony hitsahatra hatreo ny fampiasan-kery tafahoatra ataon'ireo manam-pahefana hoy ny lehibe ny mpiaro ny zon'olombelona eo anivon'ny firenena mikambana Michelle Bachelet. Tetsy andanin'izay nahatratra ampolony ireo maso ivovahiny toa ny Frantsa, Allemagne, Royaume-Uni ary États-Unis no namoaka fanambarana ny raisana manameloka ny tsy famelana malalaka ny vahoaka anio hevitra izay ataon'ny mpitondra ao Soudan ankehitriny. Tsy ahivina fa ny volana febroary lasa teo niaiky ny jeneraly Burhan fa nisy tamin'ireo manam-pahefana tokoa no nampiasa basy ny tifiran'ireo mpanao fihetsiketsehana saingy nambarany fa tsy baiko avy aminy anefa. Andeha arahana vetivety vinany mitotoetry ny andro any Rampitso alakamisy 10 martsa 2024. Anomboana ny meteonany amin'ny tapany avaratry ny nosy sy ny orana ho an'ny faritra Diana sy ny faritra Sava 13°C hatramin'ny 13°C ny maripana voavinavina.
toy izay ihany koa ny toetry ny andro any faritra Boeny, Melaky, Sofia, Besbook ho avy ny orana 4 degré Celsius hatramin'ny 3 degré Celsius ny maripana voavinavina. Anorana ihany koa any amin'ny faritra Alaotra Mangoro, Analanjirofo ary ny faritra Atsinanana 4 degré Celsius hatramin'ny 3 degré Celsius ny maripana voavinavina. Ho avy ihany koa ny orana ho an'ny faritra Analamanga, Vakinakaratra, Bongolava ary ny faritra Itasy 9 degré Celsius hatramin'ny 7 degré Celsius ny maripana voavinavina. Ho avy ny orana ho an'ny faritra Amoronmany, Matsihatra Ambony, ny faritra Vadivavy sy ny faritra Fitovinany ary ny faritra Atsimo Atsinanana raha ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Iorombe 17 degré Celsius hatramin'ny 23 degré Celsius ny maripana voavinavina. Ary farany ho an'ny faritra Menabe ho avy ny orana raha ifandimby ny rahona sy ny masoandro ho an'ny faritra Atsimo Andrefana, Androy ary ny faritra Anosy 14 degré Celsius hatramin'ny 13 degré Celsius ny maripana voavinavina. Mifarana hatratopo kilasy topoko vavy ny logité tamin'ity alina ity, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Mametraka ny veloma mandrapitafa indray ary topo kilasy topoko vavy. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Bijouterie Santia, mi-vide vous l'amène. Galerie Arena Antanmen, box 15, si box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy refy izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 12 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala ary manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny. Maimaimpoana, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Misy iporenina dôly zay alehandrangà Tanantsirabe Tamaga Majoenga Mpampianatra Betraikefa Satrara Dokotera Professeur Magistrat Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny le JT.